Ny nampisaraka ny rantsana dimy. Samy nanana ny heviny hono ny rantsana dimy, toy izao. Hoy ny ankikely, Noana aho izany. Namaly kosa ny manaraka hoe, Noana ka tsy mangalatra. Fa hoy kosa ny manaraka, Mangalatra ka tsy very? Dia hoy ny fanondro, Very tsy avotana! Fa hoy kosa ny ankihibe, Hiatakataka aho fa olon-dehibe. Izany hono no nampisaraka ny rantsana ho dimy sy nahatonga azy ho lava sy fohy. Ny ankihikely no kely dia noana lalandava, ny marakaraka sy ny fanondro no fohy dia botry ny sain-dratsiny, ary ny ankihibe sy ny tondro ampovoany no lava sy lehibe dia noho ny hamarinany.